anareo izao ilay tantara mitondra lohateny hoe. Kambana. Diam-peniny zaza tsy ampy taona. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Kalo Haingazanahary, Jedidia Rasoanomenjanahary, Sarobidy Stella, Jenny Ravololonirina. Niaraka tamin'i Lay Rakotoarisoa, i Andry Tafita Michaël, Ramose Tatanta ary Azaria. Nandray feo. Marcelin Rasolarimanana. Nandrindra ny lafiny ara-teknika. Joela Rabearitsima. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Tatanta. Kambana. Hono hoa ry Neny? Ie. Fa inona marina hoa no tena nahafaty an'i Dada e? Izay mantsy mbola tsy vory saina mihitsy tamin'izy maty iny. Sady Neny koa mbola tsy nitantara taminay mihitsy. Hum, hitanao? Aa? Lozam-pifamoivoizana no nahafaty ny rainareo. Aa? Izany e. Mpitondra fiara mitondra entana mankany amin'ny faritra ireny mantsy ny asany. Nahazo fidinana ilay fiara ka tsy nahazo tampoka ny frein dia latsaka tany anaty hantsana ary izay no nahafaty azy. Soa ihany aza retsy fa mba misy an'ity asa fampianarana ity namelomako anareo fa raha tsy izany angamba dia tsy haiko intsony ny tohin'ny fiainantsika. Eny ry Neny a! Misaotra anao niezaka taminay. Fa toa mbola tsy tonga foana hoa Ritra e! Ny andro anefa ity efa miha alina ihany. Na za koa aza ange dia tena gaga ry Rojo e! Nefa tsy fanaony mihitsy ny tara be ohatr'izao. Sao dia mba efa manana sipa ary izy iny ry Neny? Varimbariana izany foana mantsy izy tato ho ato izay. Ahoana ry Neny sy Rojo a! Izay ary nenao fa saro-pisaina. Ie. Aleo tsenaiko. Ô Rindra a! Ahoana izay ry Neny? Fa maninona anaka an'izao vao miditra ny trano a! Efa fantatrao fa ny aty amintsika mangina be rehefa maizina. Ianao io ne tsy hatohatra loza izany akory e! Tena mifona aho ry Neny a! Hum! Manana olana aho dia tsy maintsy namaha an'izay aloha. Izay anie no efa nolazaiko an'i Neny e! Tena manao sipa io fa afeniny antsika. Aza mitsatsaingoka aloha ianao e! Avelao izy hiteny. Teneno amin'i Neny ny olanao haingana. Izao Neny a! Hum! Tena marina fa manana olon-tiana aho. Hitan'i Neny! Mangina hoa aloha ndry! Ah! Ein dia tohizo. Rija ny anarany. Ary i Fely izay no nifankatia. Saingy lasa maditra Rija rehefa azony izay nangatahany taty amiko. Andriakiaky ô! Tena nanaonao foana ianao anaka a! Raha azoko tsara izany dia. Eny ry Neny a! Nampanantena ahy Rija fa hiseho aty amin'i Neny hono izy. Ary hampiakatra anah ho vady andefimandriny dia dia nomeko azy ny fahadiovako. O Rindra! Saingy izao no nanaovany ahy e! Tiako loatra izy sady voaloham-pitiavako dia nekeko izay nolazainy. Izao ihany no lazaiko anao an, soa lavo hay hamindra. Ary anatra ho anao izao ka mahaiza mitandrina ny amin'ny sisa. Dia izao koa. Eny ry Neny. Aza misy afenina an'i Neny ny fiainam-pitiavanao manomboka izao. Rojo koa ao anatin'izany voalazako izany. Eny Neny malala ô. Misaotra betsaka Neny a. Tena reny tsara hofana tokoa ianao. Tsy manary zanaka amin'ny sarotra. Eh eh, ary andao amin'izay tsika telomianaka hisakafo fa maika hatory e. Eh, ndao. Efa ampy firy izao andro izao. Manao ahoana dada? Ahoana letsy e? Variana be anie dada izany e! Sa malahelo an'i Neny? Humm, aiza koa moa dia hoe malahelo azy fa misy zavatra mahalasa ny saiko fotsiny e! Ah, miala tsiny re ry dada. Fa dia tena tsy niverina intsony moa izany Neny e? Eh, atao ahoana moa anaka? Izay no mahafaly ny fony sy ny sainy e! Sady efa mety sambatra ihany koa izay ireo fianakaviany satria vazaha mpanambola be no niarahany, izay niarahany ihany, ka izay no nanariany antsika mianaka ohatr'izao e! Tena tsy azoko izany dada a! Mba afaka tantarainao amiko ve? Ny tsaroako fotsiny mantsy dia le nareo nifamaly tao an'efitra iny ko! Euh, tsy dia nankasitraka ny nanambadiako an'ny renin'i Se anie ireo fianakavian'i Se e! Fa ahoana ry dada? Satria mbola tsy dia nanana ny ampy aho tamin'izay e. Izany ve? Hum. Vao nandray ny asa mampitandro ny filaminana ahy mihitsy koa aho mantsy tamin'izay dia hitan'lah ihany e. Hum. Dia izay izany nahatonga an'i Neny nanaraka an'ilay vazaha satria any misy vola e. Mazava ho azy. Tena mba hafa mihitsy koa ny zavatra ao anatin'ny sain'i Neny raha izany ko. Atao ahoana moa fa izay ilay fiainana e. Samy manana an'izay mahafinaritra azy. Hum, aleo amin'izay aloha dada andeha hianatra sao tara eo a. Izay fa mazotoa dada a. Misaotra lesy a. Raha mba fantany mantsy fa zavatra hafa mihitsy no mahalasa ny saiko a. Hum. Nanofy an'i Ravao aho tamin'ny alina. Ravao. Ravao ilay tovovavy tena mitia ahy nefa nampitondraiko fahoriana sy fijaliana. Hum. Asa re raha mba nanao ahoana izy ihany izay e. Ah. Aleo koa hiomana dia andeha hiasa sao tara eto e. Tena tara be aho izany androany. Ary aleo hafangainina ny ity ka. Ndry, tsy Rija ve mifampitantana amin'ny vehivavy etsy am-pita etsy ry? Aleo hoe jerena tsara. Hum, tena izy mihitsy io. Hanantona eny ary ve za? Hum, ka. Aleo mandeha fa sao afa-baraka amin'ny olona ety an-dalana ety. Hoe miady lehilahy nefa mba ohatran'izao ihany ny tena. Tena rindry ry ampita ry. Mody tsy mijery sa mody adala? Aleo koa andeha any e. Soa ihany tsy fahatany narindry izany fa asa angamba izay niseho teto. Toa miverina sahady ndry fa angaha tsy nianatra nareo? Shh! Nisy zavatra nahasorena anah ry neny dia miverina aho. Izay indray. Tantarao e! Hitako anie Rija teo e! Nifampitantana tamin'ny tovovavy izay izy. Dia ahoana? Hitany koa ve ianao? Hum, izay izao no tsy fantako fa izaho tsy nanantona an-dry zareo. Naleoko tonga dia nandeha. Tsy tiako ilay mifamaly eny imasom-bahoaka eny e! Izay mangina mantsy hono volamena. Tena mitovy amin'ny nanaovan'i Solo ahy mihitsy ny anaovan'izany tovolahy izany an-janako ity. Mba ohatry ny ahoana ary izy izany e? Ary inona izao maha lasa saina an'i Neny eo? Tsy izany anaka fa lasa ihany ny saiko hoe mba ohatry ny ahoana ary izany Rija izany e? Any izy any ry Neny a! Ao fa lazaiko an'i Neny izy raha mifanena amintsika eny an-dalana eny. Sady mampahatsiahy zavatra ihany koa anaka izao tantaranao izao a! Inona izany ry Neny? Mba tantarao anie e! Nisy ankizivavy izay a! Niara-nianatra taminay izy dia nataon'ny tovolahy niaraka taminy ohatr'izao anaovan'i Rija anao izao. Hay ve e! Dia inona no nataony tamin'izany ry Neny? Sa mbola nisisika ihany ve izy? Humm! Naleony nangina anaka! Satria ny ao an-tsainy dia hoe matoa tsy raikitra dia tsy anjara ny dikan'izany. Za aloha ry Neny a! Mbola andeha handresy lahatra an'i Rija ihany aho aloha. Humm! Soa mantsy mbola hiova izy e! Sady ny tena marina mbola tena tia an'azy aho ry Neny a! Izy mantsy no voaloham-pitiavako. Enao ihany moa ny eran'Ioko. Raha mbola mazaka moa ianao, inona ny olana? Fa zavatra efa hita kosa ve dia mbola ho idirana ihany? Izay aloha dia marina e! Fa hitako eo ihany izay ataoko e! Fa aleo amin'izay aloha hanao raharaha ry Neny a! Eny ary e! Aleo aloha aho hiantso an'i Rija fa malahelo azy aho izany. Allô? Allô? Salama tsara a! Salama ve moa tsy salama e! Izao ampitondrain'ny olona fahoriana izao. Andray, Rindra, tena mifona akia za a! Tena milela-paladia aminao fa tsy hamerina ny zavatra nataoko ireny intsony aho. Tena tsapako ankehitriny fa hafa tokoa ianao. Za anie tia anao foana e! Fa mandratra ahy loatra ny zavatra nataonao. Ah, aleo izao natao Rindra. Miverina miantso an-dry aho rahampitso an. Dia mifanao fotoana tsika dia miresaka tsara. Sa tsy mety amin-dry izany? Rijo, tiako ianao. Za koa tena tia anao be mihitsy. Zay fa rahampitso an. Bisous Rindra. Sipa adala tsy. Sao dia heverinao fa tia anao izany ary aho. Inona re ny ataoko e? Ah, hitako ny hevitra. Aleo rangahy izay ny atao ah. Rijo, tena malahelo anao sahady aho izany. Raha mba fantatrao mantsy ny ato am-poko ah. Andriamanitra o, misaotra anao aho fa mivaly ny vavako. Novaina tao anatin'ny fotoana fohy ilay malalako. Ary aleo amin'izay aloha hatory fa mialona izany andro izany ka. Rojo a! Rojo! Ahoana? Andao akia tsika sy ndry mba hiaraka ho any an-tsena androany a! Ah, tena milay be izany! Te hividianan'i Neny chips za a! Tena tiako be mantsy ireny. Ndao re sao tara eo tsika mianaka a! Angaha rindra mbola tsy mifoha ihany? Efa tazako teo ihany izy ka! Hay, ary andao amin'izay tsika andeha ary e! Ndao ary! Mba mijereva ihany ry madama rehefa mandeha ety an-dalana ety a! Oay, tena azafady ramose fa tsy fananeko ny navoatonanao teo a! Ohatran'ny olona tsy vahiny amin'ny masoko anie ity olona ity izany e! Dia taiza anefa? Hum, inona koa moa ny asana loha amin'izany fa aleo handeha e! Hum, mitandrema manaraka e! Soa ihany koa tsy olona faingan-tanana fa raha tsy izany angamba dia efa zavatra hafa nitranga teto a! Azafady moa re ramose a! Tena miala tsiny. Hum. Ohatra e! Ohatran'ny hoe misy fitovizana amin'i Rafao izany ity madama iny e! Adinoko koa moa ny nanontany ny anarany teo ka! Aleo mandeha fa. Iny! Ohatran'ny nifampijery be izany hoe ianao sy ilay lehilahy teo iny e! Fa angaha fantatrao iny olona iny? Nino hoa! Toa tsy mamaly ianao? An! Tsy mahafantatra azy aho ka! Avelao koa izany ho'a fa andao tsika hividy ny chips indray dia ndeha hody amin'izay e! Hay! Ndao azoko! Oay, efa amin'ny 9 maraina kay izao. Toa mbola tsy niantso ihany ry izy hatramin'izao. Sa nandainga sady? Mafy tokoa rehefa tia ka. Efa niantso. Allô? Manahoana Rija? Manahoana malalako? Salama tsara ka! Heveriko fa tsy hiantso indray ianao. Aiza koa e! Fa zao rindra, andrasako eo amin'ny tsena ndry dia avy eo mitsangatsanga tsika a! Ien ki malala a! Tena faly be aho! Fa firy aloha izany e? Za manko tsy maintsy avy misakafo atoandro vao avela neny mivoaka ato androany. Aleo atao amin'ny roa e! Zay an! Eny re ry malala a! Notapahany sahady. Inona indray izao no tsy mampitombina anao io? Tsy izany ry neny fa niantso anah ry zareo hoe mila miresaka amiko hono izy. Koa maninona moa izy raha entina maka aty e? Sady mba jerenay ny tarehiny. Izay anie ka mbola tsy mahalala azy mihitsy e! Sady izao no teneniko an-dry a, raha olona tena tia an-dry izy a, dia mahasahy mankaty amintsika. Eny neny a! Ao fa holazaiko an'azy izany. Sady sao mifanena an-dalana eny ka tsy mifankahalala nefa mba vinanto ihany. Ohatran'ny hoe olona efa hitako izany hoa ilay madama nifandona tamiko teny an-tsena teo iny. Hum, dia taiza ary anefa? Ah, ohatran'ny maharary daba koa izany lohako izany ka. Aody Inspecteur Solo a! Ah, mandroso ianao brigadier. Mhm. Ahoana ianao dia mahazoa toerana ary e? Misaotra Inspecteur. Tsy izany fa nisy olona nanatitra fitarainana teo fa nisy namaky indray hono ny tranony e. Ianao ve brigadier tsy mahatsikaritra hoe tena malaza mihitsy ny vaky trano ity tato ho ato izay e? Ie, tena marina mihitsy izany Inspecteur. Izay fitarainana tonga eo mantsy dia vaky trano foana. Na za koa ange tena vaky mihitsy ny lohako hoe fa inona loatra no tena anton'izao zavatra izao e? Efa mijery paikady mihitsy aho brigadier fa zao aloha. Aleo aloha handeha vetivety fa rehefa avy eo aho miverina eo. Eny ary ko. Mazotoa ianao inspecteur fa za koa hamonjy ny asako e. Eny ary e. Tena ohatran'ny hafahafa mihitsy anie izany inspecteur izany androany e. Tsy ohatran'ny isan'andro. Mahagaga a! Inona ary no ity mahazo ahy? Toa lasa any amin'i madama iny ny saiko. Tahaka izay mba nanontaniana ny anarany ka. Allô, manahoana malalako? Allô, manahoana elah? Efa eto amin'ilay toerana lazaiko an-dry a, efa miandry eto aho. Efa akaiky aho ka. Iny ka izy. Tena manja anie ry ndry ty e. Za mihitsy kay nadala. Ah, mandoky ato anaty fiara. Fa nisy ty fiara entinao ty? Sa manana fiara nareo? Any Zandraka ty ka. Dia mba nindramiko aloha mba hampifaliako ny malalako. Sa tsy tian-dry? Fa ahoana moa izany tsy ho faly? Fa aiza izany ny andehanantsika? Za mantsy tsy mahita toerana mba tsara be ireny. Aza matahotra ny amin'izany ianao re e! Efa misy toerana milay be izay hitondrako anao. Hay ve e! Misaotra akia Malala a! Ho lazaiko an'i Rija ary ve hoe bevohoka aho? Sa inona moa no olana raha lazaiko izany e? Na izy ary efa niova sady efa nilaza fa tena tia anà koa. Malala ô! Ny zavatra lazaiko anao rehefa tonga tsika avy eo. Inona akia izany Malala? Ah, aleo rehefa tonga mihitsy tsika ka. Fantako mantsy fa faly be izao ianao rehefa maheno an'izay. Nefa ianao mbola mitondra fiara. Miala tsiny aminao aho Rindra fa tsy maintsy ataoko ny zavatra efa nokasaiko an. Fa tsy otranao izao mihitsy no hanimbako ny fiarahako amina Rindra. Ah, tonga tsika ity e. Aleo ajanona eto ny fiara dia hipetraka etsy amin'ny vodihazo eto tsika. Oay e! Tena mahafinaritra be aty izany. Ny rivotra madio, feom-boronkely koa mahafinaritra be. Malala ô! Tena tia anà ve ianao? Eny akia Malala a! Tena tia anao ary eto aho mbola mifona tamin'ny zavatra tsy nety nataoko anao rehetra e! Tena tsapako akia fa hafa tokoa ianao a! Izany? Mamela anao aho Malala a! Tiako loatra mantsy ianao. Ianao koa no voaloham-pitiavako ary androany koa no ilazako aminao hoe mbola ianao koa ny rain-janako. Aa! Inona indray no tsy nampoiziko marina an? Toa taitra be ianao. Fa angaha tsy mahafaly anao izany? Aa, faly aho ka, faly. Loza ity. Dia inona re ny ataoko e? Tsia, aleo rangahy vonoina any amin'izay ity fa vesatra fotsiny aho. Faly aho fa tsy tena mbola vonona hiteraka izany ka. Ka fitiavantsika anie no nahatonga an'izy Malala e! Tsy te hahalala an'izany aho Rindra a! Ento any ny zanakao, rehefa tsy voavelona ao dia esory. Andray Rija! Izany e! Dia sahanao ve miteny an'izany? Tena tsy nampoiziko. Oadray! Ary aza manatona ahy ianao sao vonoiko eo an! Aleo eto amin'izay ny hamitako ny aminao ry Rindra a. Tonga dia atosiko any anaty hantsana any ity androany. Lasa ity mandeha any e! Rindra a! Vonjeo! Zay a! Vita ny aminy. Tsisy manelingelina intsony ialahy ry Rija a! Aleo jerena. Ndry! Heveriko fa mba lalina be koa anie ilay lavaka teo kay tsy ampy firy metatra avy e! Tssy! Aleo aho handeha fa sao misy mahita eto ka. Neny a! Toa mbola tsy tonga ihany hoa Rindra e! Na za koa aza mba gaga e! Sa mamy angamba ny fiarahana any dia tsy te hody ko. Angaha fantatr'i Neny ny naleha? Ie! Lasa niaraka amin'i Rija any izy. Izay aloha no resahany tamiko tamin'ny maraina fa tsy haiko izay tena marina e! Tsy haiko aloha ry Neny a! Fa misy zavatra mampatahotra be izany avy momba an'i Rindra e! Hanomboka indray ianao sy ilay resaka tsy marim-pototra a! Olona miaraka amin'ny olon-tiany ve izy dia inona ny hampatahotra anao amin'izany? Humm! Aleo andeha hatory ry Neny fa marary tampoka izany lohako izany ka! Andro mbola vao amin'ny efatra tolakandro ve izao dia hatory e? Tena aretina marina angamba ny anao ka! Ndana fa fohaziko rehefa hisakafo e! Eny Neny a! Velo a! Velo ô! Fa misy inona Bakoly a? Fa inona izao no nampiazakazaka anao vany io? Tsy izany Velo fa nandeha nankany Tatanavaratra tany aho dia inona hoy ianao? Fa nisy inona? Misy tovovavy mitsirara be ary sady mivoaka rà ny vavany. Izany ve? Aa, andao jerena haingana izany fa sao dia mbola velona ka. Anao ary ka. Haingana ianao e! Efa mandeha haingana re za. Aiza akory izao izay tovovavy mitsirara lazainao aty izany? Avia ianao aty. Io izy io. Andriamanitro ô! Fa loza inona re ity e? Aa, andao entina any an-trano aloha dia jerena izay mety mahazo anazy sao mbola ho avotra neny ka. Ao ary e! Ianao amin'ny lohany dia izaho ato amin'ny tongony. Aa, ao tonga dia lazaiko fa ela be tsika e. Eny ary e! Ianao aloha mandany haingana tonga dia mankany amin'ny neny Rasiza raha mety. Eny ary e! Izay fa lasa aho. Ie, izay Bakoly a! Rojo a! Rojo! Mifohaza amin'izay f'efa amin'ny fito hariva anie izao e! Fa efa tonga angaha rindra ry Neny? Mbola tsy tonga izy e! Fa mifohaza aloha hisakafo tsika e! Aleo aloha tsy hisakafo raha tsy tonga rindra ka! Rojo a! Andao fa tonga eo foana anie izy e! Lasa mangatsiaka ny sakafo! Eny indray ary e! Fa mba aiza foana ary rindra mbola tsy tonga hatramin'izao? Tena za avy no mitaintaina be fa tsy ataoko amason'i Rojo. Fa taiza moa ialahy io zao vao miditra ny trano? Ah, valo alina anie zao e! Zao ialahy vao miditra ny trano? Aa, tena mila fanazavana an! Ka tsy izany re ry dada fa nisy fety niarahana tamin'ny namana dia izay no nahatara ahy androany a! Hay! Dia inona koa izao nefa no mahataitaitra an'ilay eo e? Hein? Ohatran'ny hoe enjehan'ny gisa avy any an-tsaha izany. Angaha nisy ady tany? Aa, tsisy ka. Lamina be aza ny fety taoko. Sady za anie tsy nisotro mihitsy androany ry dada e. Raha tsy nisy niady tany dia maninona ary ny akanjon'lah misy rovitra ohatran'io? Aa? Hum? Sa rivotra teny an-dalana no nanao an'io? Oay! Tena rovitra marina ny akanjoko. Humm, zay vao tsaroako. Ilay izaho nanosika an'i Kala ratsy iny io dia voatazony ny akanjoko. Soa ihany aho tsy lasa niaraka taminy tany aloha e. Humm, hitan'lah fa tsy mahateny elah? Za anie ry Rija tsy zazakely ka adaladalain'lah e. Ah, ka nisy. Inona e? Nisy fifandonana ihany aloha tany fa tsy tena hoe mafy be e. Humm. Nandositra aho nahatonga an'io ko. Tssy. Humm, ary mandeha any amin'izay koa lava tsy. Zaza maditra tsy. Eny dada. Fa inona koa ary no nahazo an'i dada ity e? Toa sorena hafahafa izany izy. Aleo tonga dia hatory fa reraka be koa izany ka. Tena zava-doza tokoa ny nahazo an'ity zazavavy ity ry Velo a! Afa-jaza hono izy hoy Rasazy. Fa ny zavatra mahagaga anah anie inona ary nataon'ity zazavavy ity aty e? Fahitako anazy io mantsy tsy olona avy eto an-tanàna mihitsy a! Eny tokoa, sa hoe handeha hamono tena mihitsy no nataony aty? Asa aloha. Izy ity mbola tsy taitra ihany hanontaniana momba azy ko. Aa, aleo mihitsy aloha izy hatory ka. Soa ihany ary fa torana fotsiny fa tsy maty. Oay, iny izy fa taitra. Rija! Rija hoa! Rija! Tena délire ity bakoly a! Aleo aloha henoina izay lazainy e, dia hita eo ny tena marina. Eh! Fa aiza izany? Dia aiza Rija? Nataonareo aiza Rija e? Aza mbola mihetsika mafy aloha ianao ry tovovavy a! Fa mbola reraka be. Fa hono ho ahy e! Iza no fiantso anao? Rojo ny anarako. Fa aiza Rija? Fa inona izany nataon'i Rojo aty ambanivohitra be aty? Hitanay nianjera tery avaratra tery mantsy ianao dia nentinay taty an-tranoko. Hay! Izay vao tsaroako. Rija ilay olona tiako nefa nanary ahy tamin'ny ady sarotra. Vao fantany hoe bevohoka aho dia nariany. Aza mitomany aloha e! Ianao anie mbola tsy salama e! Tena olana ara-pitiavana izany no nahazo an'ity zazavavy ity raha azoko tsara. Tena maraina ihany ity ny andro fa mbola tsy tonga foana Rindra. Sao dia tokony hampandre mpitandro filaminana ary tsika ry Neny? Eny tokoa. Aa, miomàna ianao dia sao dia sao tsika dia handeha ho any ka. Ny olona anefa anaka le ritra aza tsy fantatsika akory. Ie, izay vao ny olana. Izay mantsy no niaraka taminy omaly. Aleo any amin'ny polisy dia any mahita an'izay atao e! Mandroso e! Aa. Salama tompoko ô! Tena le madama nifandona tamiko tany an-tsena ity marina. Ah, manao ahoana nareo mianaka dia mahazoa toerana e? Tena le rangahy teny an-tsena iny ity. Hay ve inspecteur ity izy e? Za no inspecteur Solo e. Inona no azoko anampiana anareo mianaka? Faly mahafantatra anao inspecteur. Za kosa no Anja Tiana Ravao. Ary izy no Rojo zanako. Fa ny tena anton-dianay tompoko tsy izany fa niala tao an-trano Rindra zanako omaly hariva. Dia mbola tsy nody hatramin'izao. Tena tsy diso ny eritreritro fa tena Ravao ity marina mafy. Tsy tsaroany mihitsy ve aho e? Tsy nilaza an'izay nalehany ve izy sa fantatrao ny nalehany? Nilaza izy tompoko hoe handeha hiaraka amin'ny olon-tiany. Fa ny olana kely fotsiny izao dia mbola tsy hitako maso io olon-tiany io. Fa angaha tsy manana finday ilay zanakao? Manana izy fa izay mbola tsy niantso azy. Izao ary ny atao ry Madame Ravao a. Eny tompoko. Sorato amin'ity ny laharan'ny findainao sy ny an'ny zanakao dia antsoinay ianao rehefa misy vaovao. Eny inspecteur. Ity, sorato eto. Io akia sorato Rojo a. Hey, eo ary. Dia misaotra mialoha ry inspecteur a. Ary manantena fa mba ho hita ny zanako. Hum, aza matahotra fa hanao ny asanay izay dia hitady azy e. Eny tompoko, dia angata-dalana angamba aloha izay fa misaotra betsaka indrindra. Ia, eny madame Ravao a. Tena Ravao e. Dia zanako ve izany ray very izany? Bevoka mantsy izy ilay nilozako iny. Hum, aleo hiasa amin'izay aloha ka. Nandalo maraina be teo i Haja nanatitra ilay finday tavela tany anaty fiara. Hay tavela tato ny findain'i Rindra. Iss, ahoana re izany hanaovako an'ity e? Sa ariako any anaty dababako? Aleo rangahy izay ny atao a! Hum, fa mba inona ary no mampivezivezy an'i Rija vao maraina ao an-dalantsara ao izany e? Sady ohatran'ny lasa hafahafa izany mihitsy izy io tato ato. Aleo rangahy jerena izay ataony e. Dry. Fa inona ary iny natsipiny any anaty dabapako iny? Hum, aleo jerena dia alaina sady efa lasa koa izy iny ko. Aleo aloha miditra haingana any amin'ny efitra any sao miverina tampoka eo ka. Zay. Ah, ary toa finday izy izany. Mba an'iza koa ary ity finday ity e? Tonga dia aleo sokafana aloha dia jerena ny sariny. Oay, toa le zanak'i ramatoa Ravao. Ramatoa, fa atao ahoana marina rojo io e? Atao ahoana moa no tianao lazaina fa tsy azoko? Ka ho aterina any amin'ny ray aman-dreniny ve sa ho tazomina ety ihany? Ny fahitako azy mantsy ny ohatran'ny tsy tia hody mihitsy izy io a! Variana mandeha any an-tanimboly any. Mara efa solavitra ny saina e! Mihevitra moa ianao fa tsy efa mitady azy mafy ny ray aman-dreniny? Dia ianao manatitra azy any no lazaina fa lasa ny zanany. Aa, tsy mbola very saina akory anie Rojo e! Afaka manazava ny nahazo azy izy. Dia ho sahiny ve ny tsy haroantsika e? Fa inona ary izany resak'izy mivady eo izany? Aleo aloha mijanona eto ivelany eto dia henoina. Mety a! Rehefa tonga eo izy dia resena lahatra hoe handeha hody any amin'ny ray aman-dreniny fa mino aho fa efa mitaintaina izay zareo any. Ny bakoly ô! Tonga a! Izany ny anao vavy. Eto koa. Mankanesa aloha ianao aty fa misy resaka ataonay aminao. Ho avy aho tompoko. Ka zao anaka. Rehefa nadinika izay mivady a, dia tokony hody amin'izay ianao. Satria mino izay fa sahirana ny ray aman-dreninao any mitady anao. Eny ry Dadavelo a. Ka izay indrindra aloha. Efa nisaina an'izany mihitsy aho fa misy fotoana ny zava-drehetra e. Miteny ihany aho rehefa handeha hody. Tsy mandroaka anao izahay anaka fa afaka mandeha ianao. Dia raha mbola tianao moa ny aty aminay dia afaka miverina ianao e. Izahay tsy manara anao izany. Misaotra betsaka ry izy mivady a. Aleo fa handinika kely aho. Ary aleo aloha izaho hikarakara sakafo fa nahazo trondro tany an-tanimbary mantsy izaho. Tsara kosa izany anaka a. Sady maro izy ao a. Na eny ary anaka. Inona re no ataoko e? Aleo aloha hikarakara sakafo fa ny alina koa mitondra fisainana e. Raha tena le laharana finday nomen-dramatoa Ravao mihitsy ity laharana finday ity an! Izany hoe fantatr'i Rija izany ilay ankizy vavy io? Aleo aloha izay namakaty izy dia anontaniana ka. Rija! Rija! Ahoana dada? Mankanesa aloha ialahy aty azafady e! Ho avy aho e! Avia koa ato ilay tson'i dada vao maraina iny. Sa naniraka ho any amin'ny jirama? Tsia dada. Mipetraha aloha e. Zao a, valio tsotra fotsiny izay fanontaniana apetrako. Fa inona koa ary ity androany ity e? Eny dada. Zao. Oadray, fa inona koa no mampangovitra an'lah sahady e? Zao, anisy ity finday ity. Anisy ity finday ity hoa, dia tsy mahateny ialahy. Finday hitako teny an-dalana iny dada. Za aza andaingana Rija a! Tsy zazakely aho akory. Ary inona izao ny lainga amin'izany e? Zavatra marina no lazaiko an'i Dada. Dia maninona no misy ny laharan'ny findain'lah ato anatiny? Sa za mihitsy izany no vendrana an? Za vendrana? Ty vao tena loza marina. Fifandrifian-javatra re izany ry Dada a! Za aza rebirebena a! Marina izany ko! Ie, ie, ary mipetraha fa andeha ho aiza iny? Fa tena lasa izy marina. Ahoana re ny ataoko e? Dia sanatria ve ka i Rija no nahita an'ilay ankizivavy iny e? Hum. Tonga eto an-tanàna ihany aho. Izao ary ny ataoko voalohany. Tsy mbola ho any amin'i Neny aho fa aleo mankany amin'i Rija. Ary aleo antsoina amin'ny taxi-phone aloha. Soa ihany fa mba betsabetsaka ihany ny vola nomen'iny bakoly mivady anà. Tia misy taxi-phone. Mba hiantso azafady. Allô, manahoana Rija malalako? Rindra ihany ity e! Angaha adinonao sahady? Eny Rija malalako ah! Rindra ihany ity. Tapahako aloha ity fa rehefa avy eo mihaona any an-tranonareo tsika. Bisous! Aleo aloha tonga dia makany an-tranon'i Rija aho dia rahampitso maraina vao mody any amin'i Neny sy Rojo. He se ry Rija e! Te hifidy ny lohany nefa matahotra ny masony. Te hihevitra izany ianao fa angatra an! Ity ilay trano marina. Soa ihany aho mba efa nandeha taty ihany tamin'iny. Ary ianao fa naninona ny sonnerie? Fa iza koa ary no tonga maraina aty an-tranoko aty izany e? Aleo tazanina eto amin'ny varavarankely e. Ndry. Toa zanak'i ramatoa Ravao. Ah, aleo vohaina e. Manao ahoana ianao ry tovovavy? Manao ahoana ianao tompoko? Inona no anton-dianao vao maraina aty izao? Ah, tsy izany aho fa ianao moa izany dadan'i Rija raha tsy diso aho? Fa misary adala koa ve ity zazavavy ity e? Ah, mandrosoa aloha ianao aty an-trano e. Ao dia mipetrapetraha. Misaotra. Lazao amin'izay ny anton-dianao ary e. Sa efa hita le rahavavinao le hoe tsy hita? F'inona koa ary no mahatonga an'ity ramose ity mametraka fanontaniana ohatr'izany e? Aleo mody lazaina hoe efa hita rangaha. Ie, efa hita izy ka. Za no nasaina nankaty amin'i Rija hoe misy hafatra hotenenina aminazy hono. Ay! Ie. Tsara kosa izany e. Fa ahoana? Fa fa inona moa raha tsy mahadiso ilay rahavavinao sy Rija? Fankatia izy roa raha araka ny filazany taminay. Andraso aloha fa maneno aloha ny findaiko a. Vetivety. Azafady indrindra. Allô? Ie, izy indrindra. Eny tompoko. Ein, ho avy aho vao dia izao ka. Fa misy inona ry Dadandrija a? Toa ketraka tampoka izany ianao? Hum, marary any amin'ny hopitaly hono Rija e. Dokotera no niantso aty. Ho any aloha aho e. Aleoko hoa izany hody aloha dia rahampitso miverina ety an ka. Ary aleo mody hisitrika atao fa tsy hody io izany. izany ialahy izay? Efa tsy maninona aho dada e. Safotra teny an-dalana fotsiny hozy izy ny dokotera dia nisy nanatitra taty amin'ny hopitaly. Hay! Isaorana ny Tompo kosa aloha e. Anontany ny dokotera raha efa afaka mody ialahy dia any an-trano maka aina. Eny dada. Rindra. Tena tsy maty tokoa izany ianao e. Ity lozako marina. Izay ilay hoe namono biby tsy nahafaty dia ifitoeran'ny rambony. Tena izay aho ity vao higadra. Ah, zao letsy e. Efa mahazo mandeha hono tsika. Sady efa azoko ihany koa ny taratasy fahazoan-dalana mivoaka. Ary etsy e, andao tantanako ialahy dia haka taxi tsika. Taxi! Taxi! Ao midira Rija. Fa zao a. Nisy tovovavy nitady anao izay tao an-trano. Tovovavy? Ay, tamin'ny maraina. Nilaza mbola hiverina izy rahampitso maraina ko. Izany ve? Fa iza izany dada? Rojo zanak'i Ramatoa Ravao e. Izao koa izany. Tena tsy mahalala izany aho ka. Eh, aleo fa rehefa tonga izy rahampitso dia hitan'ny lahy eo foana e. Sady efa tonga koa tsika. Ty volanao ramose dia misaotra. Ao tonga dia maka aina aloha e. Hikarakara zavatra ho an'lah vetivety aho. Inona fa tafiditra ny trano izy neny ka. Aleo rehefa maizina ny andro vao atao mission. Esy Rija e. Ndry, fa maninona neny izany? Neny! Nga marary neny? Malahelo an'i Rindra anaka. Na za koa aza anie mba malahelo azy e. Sady manofy ratsy foana izahay isak'alina, hatramin'izay tsy nahitako an'azy izay. Ndao tsika hivavaka anaka dia hatory amin'izay ah. Sady efa mivalo alina ange izao e. Andao ary e. Mangatsiaka be koa izany andro izany. Sady noana be aho. Ah, tsy maintsy vitaina aloha mission androany e. Ary aleo ny varavarana tsy mihidy ity. Rija ve izany mandeha amin'ny lalantsara izany? Ah, aleo jereko mihitsy aloha ka. Ohatra e, dia tsy misy olona nefa. Aleo indray ny amin'ny hevitra hafa mihitsy aloha ka. Aleo jerena any izy. Ary aleo miafina tsara ato aloha. Sao misy mahita eo dia rava eo indray ny tetika. Tena aloha alaiko ny tanjoko ka. Mahita amiko aloha izany olona miseho midikiditra ato amiko ato izany e. Hidirako amin'izay fa lasa ilay olona teo. Fa aleo aloha miaro tena tsara e. Tonga dia homaniko ity tsindrona rano ity. Vao miverina tonga dia vitaiko. Manahoana ny malalako? Rindra, Rindra, mifona ahy e. Mamelà re ny heloko Rindra. Tsia a! Miantso mafy be ny rehetra izany. Aa hoa Rindra. Aleo vonjena haingana e. Aa. Eh, f'inona ity ataonao? Te higadra angaha anao no mamono olona? Tsy misy idiranao izany rangahy ty a! Tsy maintsy taperiko ny ain-janakao androany fa saika namono ahy. Aa! Tsy azoko izany. Raha tsy azonao dia sokafy tsara ny sofinao e! Ny zanakao no nahatonga ahy tsy hita. Aa! Ny finoany efa saingy tsy matiny. Ka androany aleo mba izy indray ny handeha e! Andriamanitro o! Fa inona daholo ary izany e? Mifona re izay anaka fa aza vonoina izy e! Marina e, mifona e! Fa mitetiky ny mafa-maina angaha? Sao dia heverinao fa mbola misy bala angaha iny basy eny an-tananao iny? Ny anareo no alefa, ny anay ny retour e! Ela be izany fa iny ny anjaranao Rija a! Aleo tonga dia handositra hiala eto aho sao maty eto androany ka! Ye, ho aiza? Mandingana eo moa ianao e! Tonga dia fatinao ny ilay nihavanao eto androany. Tena mifona re e! Aleo aloha mody otrika dia mandady dia lasa. Fa ho aiza e? Iny indray tantara! Ah! Ah! Tongotro marina! Maty aho e! Ah! Mbola zaranao aza fa mbola tia azy ity no namelezako ny tongotrao teo. Ary izay fa lasa e! Dia mamangy amin'ny fahoriana. Dry, fa iza koa ary izany mandodona vao maraina be izany? Aleo jerena aloha. Rindra, fa... Manahoana zanako? Mandrosoa. Fa taiza hoa Rindra e? Izay sy neny tato izao efa tena sahirana mihitsy mitady an-dry. Tantara lava be izany e! Fa angaha neny mbola matory? Ie, vao maraina be nge izao e! Fa andraso fa fohaziko izy. Aleo izaho ihany ny hamoha an'azy e! Ndao ary akia! Neny ô! Neny a! Tonga a! Ny zanako! Mankaiza foana ianao? Tantara lava be izany ry Neny a! Manahoana aloha ianao e? Salama tsara? Salama tsara ranaka fa nalahelo anao fotsiny aho. Ie fitia re izany Neny a! Ary andao tsika hanao sakafo be androany mba hanamarika ny fifaliana. Marina mihitsy izany ry Neny a! Ary mba mangina moa e! Malahelo an'azy ankia. Ranomasom-pifaliana io. Bobo! Misy olona izany fandana jereo rankizy a! Tena aleo aloha ry Neny hiafina a! Fa maninona ianao no hiafina? Ody ô, aiza izay olona ato ô? Ho avy ô! Salama tompoko, fa iza no tediavinareo azafady? Ianao izao no tadiavinay. Manaraka anay ianao sao dia izao. Fa misy inona Rojo a? Tsy haiko, tsy fantako. Manahoana Solo? Mba asio fanajana kely aloha madama azafady a! Inspecteur Solo no manoloana anao izao. Miala tsiny tompoko, fa sao dia mba afaka mandroso aty an-trano vetivety nareo azafady fa mahamenatr'olona ange le eo avelany eo e! Hay! Tsy maninona, fa tsy mihoatra ny folo minitra a! Eny tompoko. Dia mba afaka azavainao ve hoe inona ny antony nahatongavanareo vao maraina be aty aminay fa tena tsy mazava amiko mihitsy? Ary aleo hoe tsikilovina avy eto izany olona izany. Dry, toa mbola le tsy vanona ihany. Sa mbola mitady indray fa mbola tsy ampy azy ilay omaly iny? Ary aleo hiomana fa vao hafahafa eo androany. Tonga dia velesiko avy ato aoriana. Zao ary. Namono olona io zanakao io ramatoa ty a. Zany e. Maty ao an-tranoko ao ny zanako novonoiny tamin'ny alina ka tsy maintsy hanagadra azy aho. Andriamanitra ô! Fa hono hoa ry Solo? Fa mpifaninona moa ny zanako sy ny zanakao? Io izy anontanio e! Ary efa miteny aminao koa aho fa Inspecteur Solo no manoloana anao fa tsy solosolonao izany. Andraso vetivety ary e! Ty, tadidinao ve ity sary ity? Io e! Andriamanitra o! Fa loza inona re ity e? Izao ny hadalanao nahatonga an'izao rehetra rehetra izao. Raha tsy narianao tamin'ny bevohoka aho izao dia tsy nisy izao rehetra rehetra izao. Andray, ty lozako ry Andriamanitra o! Tena mifona aho e! Mifona ry izy telo mianaka a! Nanao hadisoana tokoa aho! Zao le olona tena adala sy mifankatia. Tena le ratsy vanona ianao e! Iny indray tantara! Maty anatiko. Rindra, fa inona ity ataonao? Brigadier, toa mijery fotsiny ianao e. Toa tsy mba manahy pepesa mihitsy e. Ka inona ary no ataoko amin'izao e? Ilay izy anie olana ara-pianakaviana anao ka tsy hitako izay hidirako. Fa afaka hanao inona eo koa nefa ianao e? Ato an-tranonay nareo izao. Moramora Rindra a! Mihetse mahery eo nefa tonga dia antsoinay vonjeo e! Jiolahy manao fanamiana zandary. Rindra, oka re izay e! Rainareo anie io e! Torana ny zanako marina! Vonjeo aloha! Vonjeo zareo Rojo a! Rojo a! Rojo! Koseho ny tanany Rindra, aza mijery fotsiny! Rojo! Ny zanako! Eh eh! Lozanay aloha nareo e! Dia aza adino fa tsy ho vita moramora izao raharaha izao e! Mandehana koa e! Mandoro trano fotsiny! Anaka! Rainao anie ho ahy iny e! Aza adino fa rainao foana iny na adala aza. Iny fa taitry Rojo. Tokoa. Sady mila fanazavana amin'i Neny koa izay momba ny tantara fa tena tsy mazava mihitsy ka. Hendry ery izy roa fa rehefa avy eo fa aleo aloha haka aina tsara Rojo a. Fa, fa, fa nisy inona e? Efa tsy maninona ve ianao e? Ie, efa tsy maninona aho Neny a. Afaka mitantara Neny. Ka izao ry izy roa a. Efa ela no naniry mafy ahy ianareo anefa tsy nanaiky ny fitiavany mihitsy aho fa Solo no tena nanaitra ahy. Rehefa niaraka anefa izay Solo dia tao vao hitako fa tena maditra be izy. Ary tena maro dia maro ny sipany. Bevohoka an'i Solo aho no nisarahany. Teo aho nanararaotra ny rainareo satria tia ahy izy moa izaho koa tsy te ho afa-baraka e! Nataoko izay niarahana taminy ary natao haingana ny raharahanay avy eo. Tsy nahafantatra mihitsy izy hoe tsy zanany nareo. Sady izaho koa moa tsy nilaza an'izany taminy satria fantako ny fitiavany ahy. Dia sahinao ve ry Neny namitaka an'i Dada? Mifona re za anaka. Dia tsy mba nanenjika anao akory ve ny eritreritrao nandritra izany fotoana nivadianareo izany? Hita hoa. Tena tsapako fa diso tanteraka aho nefa tratran'ny tsy azo nilana koa satria natahotra ny afa-baraka dia tsy maintsy nararaotiko aloha ry nareo mba hanafenana an'izany. Za aloha ry Neny a! Tsy hanaiky aho fa tsy maintsy matiko iny inspecteur Andoza iny. Ok re zay anaka. Manakorontana fiainan'olona fotsiny ko. Tsy mety moa izany mamono olona izany e! Aleo an'Andriamanitra ny famonoana. Tsia ry Neny a! Tsapako fa za mihitsy no tena diso ary hadalako ny tsy mba nahay safidy ny lalana nandehanako. Aleo aloha za hijery sakafo fa noana be koa anie za zany e! Eny anaka. Mbola hita eo ny tohin'ny tantara. Ty ditrako marina. Zao aho olona mpianadahy lasa nanaonao foana. Andriamanitra o, mifona aminao aho. Mamelà ny heloko e. Zao maty Rija, le zazalahy mba nantenaiko. Aleo vita levona ny razana dia andeha any amin'izy mianaka hifona ary hiara-hipetraka amin'izy telo mianaka any. Dia izay sy izay ry izy telo mianaka ny fangatahako aminareo. Efa tsy hitory an'i Rindra satria zanako izy fa mba mangataka mba hiara-hipetraka aminareo e. Nareo telo mianaka mihitsy. Dia hanorina tokantrano vaovao tsika efa mianaka. Sarotra be izany Solo a! Ny mety ngamba dia aleo samy mipetraka amin'ny misy antsika tsika. Indray. Fa raha misy zavatra ilavanao anay dia afaka mankaty hatrany ianao satria tsisy handroaka anao mihitsy eto. Tena mety tsara amiko izany. Ary io no hamonoako anao fa lehilahy tsy misaina. Neny koa marina mihitsy izany an'i Dada izany. Dada a! Ahoana izay anaka? Tena mifona aminao ihany koa fa tsy nety ny nataoko. Ilay anadahiko moa izany dia sahako no namono azy. Ary aleo hiara hipetraka amintsika Dada ry Neny ka! Sa ahoana akia Rojo? Mety akia izany a! Fa aleo tsy ato tsika no mipetraka fa sao mahamenatra ny manodidina ka. Rehefa nandinika dia aleo any amiko tsika no mipetraka e! Sady malalaka tsara koa any. Eny e! Rehefa izay moa ny hitanareo vavy fa mety dia manaiky aho e! Ny tena marina koa dia mbola tiako Solo. Hum! Ilay zanako no tena nampalahelo anah. Afaka tsy fidiny tamin'ny hadalanay. Ndry. Izay tsy mahay miaina noho ny fitiavana adaladala e! Andriamanitro o! Angaha efa nisy an'izany koa e? Eny ry dada a! Aa, avia nareo roa vavy aloha fihiniko e! Eo ary e! Dia mamerina fonana aminareo roa vavy aho an! Ary aleo amboarina tsara amin'izay aloha ny kafe an'i Dada. Efa dimy andro mantsy izay no nanaovako ilay pozina tao anaty kafe. Hitako efa miha-reraka izy izay. Ary mino aho fa androany io dia maty. Mandrosoa daholo fa efa vita ny sakafo ô! Eo! Zao ry izy telo mianaka. Tena efa miha-reraka aho ka. Rehefa tonga ny fotoana ahafatesako dia anareo madiodio ny fananako. Aza miteniteny foana re ry Solo a! Raha tapahanao aloha ny teniko e. Efa misy taratasy navelako ao anaty fasiako lamba ao. Tena efa sempotra tampoka koa izany. Solo a! Solo! Andriamanitra ô! Tonga dia nianjera rainareo. Neny a! Tsy mitempo intsony anie ny fony e! Ho fatiko re olona. Tena maty dada ry Neny a! Solo a! Verena moa e! Tezitra e! Avelao maty any io e! Andao koa tonga dia ariana any amin'ny tafatra any ny fatiny. Rainao anie io e! Mbola mora anie ry Neny nahazo azy izao e! Ianao ary nitondra vokana ry Iza ary no tena marary amin'izany e? Fa maninona anefa ianao raha tsy manao resaka hafahafa ohatr'izany e? Izany ve no nampianariko anao e? Raha tian'i Neny ho fantatra koa an, dia izaho no namono azy. Nasiako pozina ny kafe nosotroiny isa-maraina e! Dia izay no nahatonga azy nalemy tsy afaka niasa intsony. Andray akia ry Tena maninona izany ry? Sady amin'izay ve akia dada mihitsy? Ary andao atsipy any anatin'ny rano mikopana koa ny fatony io fa sao dia handany vola koa ny fandevenana an'io. Noho ny hadalany ihany ange no nahatonga ny fiainako ohatr'izao e! Sady atao inona koa moa io e! Ny hareny koa efa azo daholo. Mba fero ihany ity vavanao Rindra a! Eish! Ampandrena any am-piasana aloha ny ady e! Aleo lazaina fotsiny izy hoe aretina no nahafaty azy. Izay ataonareo any e! Tsy misy rarahiko an'izany. Ny fantatro aloha dia milamina ny saiko fa maty ilay nampitondra fahoriana ny reniko sy nampijaly ahy. Mety izao dia mandeha manao vacances. Ianao ity anaka tena tsy. Hay, iray volana sahady izay no nahafaty an'i Solo. Indrisy ry fiainana. Dia tena tsy nanaiky mihitsy moa izany indrindra raha tsy maty Solo. Fa inona indray izao no mahalasa saina an'i Neny io? Angaha malahelo an'i Dada? Atao ahoana moa anaka fa izay ny fiainana. Tena henjana. Ary fa aiza Rindra teo? Ao an-dakozia ao angamba izy teo. Aleo antsoiko izy raha misy resaka tian'i Neny atao aminay e. Ie, mba antsoy vetivety hoe izy azafady. Arindra! Arindra ô! Avia vetivety aloha fa misy resaka ataon'i Neny amintsika hono. Ho avy ô! Izao rankizy a! Andeha haka rivotra any Toamasina isika amin'ny herinandro ambony. Oe! Tena faly be ary Neny a! Za koa faly be. Sady efa ela be tsika no tsy nanao vacances. Ka izay indrindra. Dia izao. Indry Neny. Tonga dia omano daholo izay ilaina rehetrarehetra. Eny ry Neny a! Ie. Izay aloha fa za koa andeha hanasa lamba e! Dia amboary haingana ny sakafo rindra fa miha atoandro anie ny andro e! Voaray ry Neny a! Ie, dia ndry to dia miantsena ry Rojo a! Ie! Nifarana teo ary ilay tantara nitondra lohateny hoe. Kambana. Diam-pen'ny zaza tsy ampy taona. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Kalo Haingazanahary, Jedidia Rasoanomenjanahary, Sarobidy Stella, Jenny Ravololonirina. Niaraka tamin'i Lay Rakotoarisoa, i Andry Tafita Michaël, Ramose Tatanta ary Azaria. Nandray feo. Marcelin Rasolarimanana. Nandrindra ny lafiny ara-teknika. Joela Rabearitsima. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Tatanta.